Osetrin'izany satria tsy zavatra atao maimaim-poana, ampiasaiko ny fahefako ama sekretera jeneraly ny firenena mikambana iray feo aminareo Amerikana amin'ny zava-manahirana anareo rehetra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha tsy hanonona afa-tsy ny zava-mitranga any Syrie sy any Somalia. Ary mba tsy ho sahiran-tsaina ianareo amin'ny ady amin'ny fampiororona, satria zany moa no fanaonareo ady amin'ny fampiororona ataon'ny Frantsay any Mali. Manome toky anareo aho fa ampiasaiko ny fahefako amin'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambanahy ka aza mandefa miaramila any Mali ianareo isolo ny miaramila Frantsay, satria ny miaramila ny firenena mikambana misatroka manga no alefako any. Raha tamin'ny 20 avrily no nandeha tany amin'ny Pentagone Ban Ki-moon, raha tonga tany New York izy, zany hoe foibe ny firenena mikambana avy hatrany de nasainy ny olaniany filan-kevitry ny fandriam-pahaleman'ny firenena mikambana ny résolution 2100 tamin'ny 20 avrily andefa any Mali ny MINUSMA, Mission Intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali. Misy miaramila misatroka manga 250 de mandrivony vato ny Amerikana satria tsy voatery andefa miaramila any Mali anoy ny ady amin'ny fampiororona nataon'ny Frantsay. Misy dikany ara-panahy zany rehetra zany, satria taorian'ny safodrano hoe Andriamanitra tamin'ny Noasy ny zanany maroa fara sy miabetsa ary mamenoa ny tany. Tsy nankatoy izany ny olona taty aorian'ny Noasy satria hoy izy ireo andeha isika hanao tanàna sy tilikambo avo de avo ka ny tampony atakatra ny lanitra fandro iely eny ambonin'ny tany rehetra isika. De nivondrona izy rehetra nanamboatra tilikambo lehibe satria iray ihany ny fitenin'ny olona tamin'izany. Izany no fanatantoloana voalohany nataon'ny zanak'olombelona iady amin'Andriamanitra. Mba handravan'ny fikoniany nanorokorony fitenin'Andriamanitra de voatery ny ely eran-tany izy ireo. Vita teo ny fanamboarana ny tilikambo amin'ny Babela. Miverina indray zany izao satria ny firenena mikambana no tilikambony Babela vaovao miomana iady amin'Andriamanitra ka i Ban Ki-moon no lehibeny. Ny firenena mikambana no vovonana iadian'ny lohany fanatontoloana. Tsy fantatrao piaino angamba fa ny firenena mikambana no foiben'ny franc-maçon ambony indrindra eto amin'izao tontolo izao.